Amboa mainty ngizina. Io ny alika an'lahy, alika to manalazy, alika mandeha mpalady. Tanàna tsy misy voandry, fa alika tsy mampiasa vangy. Ny tsena rehetra voatety. Nefa alika tsy mihina sosety. Matavy indray andro amin'ny fety. Ny alohany aza hoany no mety. Ny alika ny sasa amin'izay vetety. Ny alika fafo mpanao ankety. Anontanio erika lamareto hoe jereo amin'ny internet fa ny alika sasa ny miray amin'ny vetety. Iaraka vao iagnambady amboa. Alika matetika nona de tia manandrana foana. De manoko toto hita mihitsy hoe amboa. Hatramin'ny maloto aza moa de hoany na vetiny na roa. Ny sasa mifofo, mitady hoany sino, ataon'ny tsako sasio, raha farany nafa aza moa, avela hijanona olo, amoahana olotra roa, alika amin'ny sebelo, nefa laniny kongona fo.